Za tokoa dia olona niaina tao amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Maro ny zavatra izay niainako ary tao anatin'izany aho dia tsy nahatsapa zavatra hoe tsy ratsy fa nikejany zavatra maro izay namaritra ahy, toy ny fifohana, fijoroana, fimamona, fijangajangana. Tamin'izany ry havana dia tsy mba nisany hoe olona nahalalan'izany Andriamanitra zany fa mivavaka ihany, fa mivavaka ara-pomba. Ary mba mandeha ny olona mivavaka dia mba nisy mba tonga ny ampiangonana ihany koa mba manao ny foanaon'ny olona fa tsy nahatsapa na inona na inona. Nandeha ry havana ny andro, nandeha ny fotoana. Rehefa tonga tamina teo amin'ny fahalehibiazana, ny sendra nahita tovovavy anankiray. Io tovovavy io tsy iza fa mivadiko, izay nitaona asy ny nanambarany amiko ny amin'ny Jesosy. Tamin'izany ry havana dia mbola niteny ary nanamafy ny saina fahamarinana tamin'izany nilaza fa mba mivavaka koa izay fa aza mifampitarika fa samy manana ny Andriamanitsika, fa ny Andriamanitra koa dia ohatran'ny Andriamanitrareo ihany. Nefa ry havana tamin'izany fotoana izany dia toa ohatran'ny hoe fombafomba fotsiny ihany ilay hoe hivavahana tamin'ny fiangonana taloha izay nisy an'ny Tena. Ary ina moa no atao hoe fombafomba? Mandeha izay tamin'izany andro izany, tamin'ny fahatanorana, mandeha mamonjy alim-pandizana reny, mandeha misotro, mifoka, miloka, migioka dia tonga any am-piangonana dia mandray. Gaga ry havana fa tarihan'ilay vadiko taty aoriana hoe tsy mety ny lalana izay nalehanao iny fa andao tsy hanompo an'i Jesosy marina tokoa. Dia ny tena moa izany niezaka nanandrana hoe ndao mba handramana fa sao dia mba misy fahatsarana tokoa ny amin'izany. Tonga tao amin'ilay fiangonana anankiray izay dia tamin'izany ny saina izany tsy mbola hoe akory hoe hivavaka fa noho ny maha-olo-tianao amin'ny vadinao dia hoe mba hiaraka aminazy ihany. Kinanjo ny ry havana tonga tao am-piangonana tao anatin'ilay fiangonana ahako. Nazahako andeha hiaraka aminazy ao am-piangonana aza gaga aho fa nomeny plasy aho, ary ny plasinao fa ianao lehilahy, ary ny plasinao fa eto ny plasinay fa izay vehivavy. Dia ahoana ro azy ny fiangonana izany? Teo nefa ry havana nandeha ny toriteny. Vao nanomboka niditra voalohany fotsiny tao amin'ilay fiangonana ahako ny zavatra tsapako voalohany dia ohatran'ny hoe za mihitsy no nilazana sy nanambaran'ilay mpanompon'Andriamanitra na hoe ilay pastera teny amin'ny pilipitra. Nilazany fa ianao mpanota io, ianao mivelona aminatin'ny fahotana io raha tsy mibebaka miala amin'ny fahotana dia mianjy anao ny elo. Dia magaga ihany ary va hoe ahoana koa ary zany zavatra lazan'ity pastera ity izany. Nandeha ny andro ry havana, nandeha ny fotoana, nanandrana foana, nandeha ny toy ny lahady, ny toy ny fotoana dia ny toy ny sakalady izany taona ny fiangonana foana izay ary mijery hoe mba ndehandray mba hoany amin'ny lahady heriny. Gaga ry havana fa mbola nilazana ihany ilay noho ny amin'ny fahotana. Ianao na tsy mibebaka miala amin'ny fahotana dia ny elo miandry anao. Za ry havana tana fiangonako taloha izay nisy ahy tsy mba nahalala an'izany fa amiko hoe rehefa mankany am-piangonana ka ninona atao dia mankany an-danitra foana fa na rehefa ratr'izay. Taty aoriana nefa ry havana nalala ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra, nalala ny amin'ny Jesosy dia mba nerika ary nitodika hoe sao dia mahalala mankany amin'ny fahavezana marina ty lalako ity. Tiako aloha no manambara aminao fa teo amin'ny taona ray sy roa arivo teo izany fotoana izany, ary tamin'ny taona io nanomboka nivady tamin'ny vadiko ahako teo amin'ny tonga matoa hoe 10 volana embolana teo izay fotoana izay. Rehefa niaraka taminazy ahako dia mba natsiary moa ny tena hoe mba sao marina dia mba diso ty lalana izay nalehako ty tany amin'ilay fiangonana taloha. Naselin'ilay mpanompon'Andriamanitra fa fomba fandraisana an'i Jesosy dia ny fialanao amin'ny fahotanao. Ahoana izany? Ilana izany ny sigara, ilana ny toaka, ilana ny fizangazangana, ilana ny fahazaran-dratsy. Dia nialana ilay izy. Nahatsapa ry havana fa teo ary havana teo ampianana ny zava-dratsy izay nataoko dia efa nahatsapa sahady fa olona afaka. Satria tamin'izany tao anatin'ny filokana, tao anatin'ny foana na fijoroana dia efa nahita sady
fa izaho ty tao anatin'izao zavatra nataoko reo tena olona ohatrany hoe olona nandevozony zavatra tena nahatsapa mihitsy hoe tena mifatorona tao anatin'ny foana ary avana tao anatin'izao zavatra nataoko rehetra reo a tao anatin'le fiainako taloha dotra mahatsiary ohatrany hoe tena za rehetra no tena miaina eto an-tany fa rehefa tena tafalany tam'mihitsy ary avana nahatsapa mihitsy hoe tena olona voageja avokoa ny olona zavatra tsy manao sisa ny olona zay tsy manao sisapon'Andriamanitra teo ry ava dia nanomboka nitodika tamin'Andriamanitra ny tena ary nahatsapa fa ratsy ny fahotana tamin'izany efa tamin'ny taona ray sy roa arivo io a mbola eo ihany moa zany le hoe mbola mahazaza toetra tamin'izany satria tamin'izany a nandeha teo amin'ny faharoapolo taonako teo rehefa tonga le fotoana tenena mivadiko anahy ndao tsy tena hivavaka ndao tsy no tena hivavaka dia mbola eo ihany zany le mba ampony mahalehilahy hoe ianao vehivavy fa za lehilahy ianao ny tokony anaraka anahy fa tsy za ny tokony anaraka anao zay zany nitao anatin'ny saina fa tsy sany tena le vehivavy moa tamin'izany fa ohatrany hoe mba raha ny ambony tena ihany dia mbola sy nandroboka fa mbola nisy ihany zany ny zavatra fahazaran'izany so mbola namatotra tamin'izany nefa ny nandeha ny andro nandeha ny fotoana tena nahatsapa fa tena hoe tiany Jesosy ny tena raha mivady no ny teny a na ny manodidina no ny teny a nataotsy hoe le mpanompon'Andriamanitra zany teny amiko tamin'izany dia tsy mba hoe nanaitra anahy fa ny zavatra tena nanaitra anahy ry havana dia ny zanako lamatoa narary ary raha narary izy tamin'izany andro zany a naretina nahazo anazy tena hoe aretiny ratsy ina mozy ny teneniko amin'io ma hoe aretiratra le aretiny ratsy tao amin'ny fony ry havana nisy nana sy raha teo tamin'izany koa moa zany ny tena tao anatin'ny teo hoe fitediavana dia nanana vola nampiasana ny vola nampiasana daholo ny zavatra hoe azo atao a ny tsabona amin'ny marary nefa ry havana lany ny vola lany ny zavatra rehetra dia tany amin'le vato ho any teny neny a inona nataontsika fa zazakely sitrana atsika nefa miasa hirana inona ny atao dia nitiana mba nyteny le vato moa tamin'izany dia hoe andao izaho sy anao a ho any ampanompon'Andriamanitra andao tsika angatapavaka any tonga tany mbola gaga ry havana fa mbola zany le mpanompon'Andriamanitra hoe enao mbola misy ota mamaritra anao ka tiany Andriamanitra hitodika amin'ny tanteraka ianao dia ny zanako ao nataon'Andriamanitra fitaovana tena andresina lahatra amin'ny fonao fa tena mibebainao dia tena mialahy amin'ny ratsy zay tenao dia hoe mbola mamaritra anao teo ary ava tena nitodika hoe tena marina zany mbola namaritra anazy zavatra zay tokony mbola tsy ataoko a niala tamin'ny fahotana lazako aminao zany fahotana namaritra anazy zany fa mifijangatsangana niala ary nahatsapa mihitsy hoe nialako hoe tena ialako izy ty a fa tsy mahasoa voanaka vao niala ary avana ataontsika hoe tao anatin'ny andro talata tena tsaroko misy andro zay nanontany dokotera aloha ny lahady no lahady talohan'io talata io dokotera ma mahazy le dokotera nitsabo an'le zanako ahoana mahazo an'ity zanako ity fa mba manontany any toe-pahasalamany a laza sy nanambara izy fa mitsabo no anay fa ny zanakao a raha misy olona ataontsika hoe olona 5,000 eto Madagasikara dia ny zanakao atao hoe roa amin'ny zanakao ihany no marary an'io retina mahazo azy io fa mitsabo no ataonay teo ry havana dia nanatoro-hevitra tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra moa tamin'izany dia tena mibebaka ry havana talata ny andro ary niteny le mpanompon'Andriamanitra tamin'izany raha tena mibebaka anao androany a na dia ny ampitso azo zanakao dia n'Andriamanitra manasitrana an'io teo ry havana dia gaga alao mba andramako farany zanako ve nao sitrana fibebahako ve nasitrana anazy ndeha ataoko fa mahasoa azy zany sady salama ny zanako tena mibebaka ry havana ary tena voninahitra ho an'i Jesosy nylazako aminao fa laka misy ny andro nasian'ny dokotera nojy zay salama ny zanakao izy fa inona ny nataonareo dia za moa tsy niteny satria dokotera zany araka manam-pahaizana azy a dia tsy dia hoe marina amin'izao zany hoe Andriamanitra zany teo nanomboka teo ako a tena hoe tsara zany Andriamanitra zany tena tsara fa tsy ala amin'Andriamanitra tsony ahako fa ndeha hanompo amin'Andriamanitra amin'izay teny ry havana dia nandeha ny andro nandeha ny fotoana sitrana ny zanako salama tsara nefa nandeha ny andro a nandeha ny fotoana dia ohatrany somary hoe sitrana dia efa tsisy tsony ny problema fa afaka le tena zavatra tena hoe tena narary teo amin'ny tena dia ny zavatra nisy a
ohatrany hoe nisy fotoana nandalo fangatsiahana kely indray satria zany ohatra hoe nafana benao tamin'ilay voalohany de tena natsapahako misy hoe Jesosy tena te hiantso ahy, Jesosy tena te hamonjy ahy, tena Andriamanitra ty mitsy aho azo manontolo tsy ny ampahapaham-piainako. De ohatrany varim-bahina kely ry havana de somary nisy fotoana niverina tamin'ny fiainan'izao tontolo zao kely indray satria efa mangatsitsika teo ry havana no fitaovana indray le vadiko ny teny dada zao zavatra nisy problema nandalovana indray azao mivaolana any amintsika isanao de fiverina tsy isanao amin'ny Jesosy ihany. Zaho tsy teny hoe ianao fa isika isanao satria raha miteny hoe ianao aho izy de manilika hoe ianao re zany no manota fa ataoko hoe tsika isanao. Teo ry havana de niteny nanapa-kevitra anay ataontsika ary hivavaka. Fa ny zavatra tena nahagaga anahy teo amin'ny tamin'ny fiainako ry havana de zao rehefa nisy ny fibebahana natao de misy mifahagagana. Tena ohatrany hoe tena hitananao ny amin'izany mihitsy satria maro ry havana fiangonana amin'izao fotoana izao milaza sy manambara aty aminay misy fahagagana, aty aminay misy fanasitranana. Amiko ry havana zany tsy marina zany fa raha tsy mibebaka miala amin'ny fahotanao ianao zay Andriamanitra va manasitrana anao. Ka noho izany ry havana de manintana anao ihany koa mety misy ny zavatra maro zay mety hoe mangejana mamatotra anao. Ny zavatra nambarako sy tenanako anao ankehitriny de zao hoe dinio aloha ny tenanao, ndrao misy ota mamatotra anao na ota mangeja anao fa zany ny sakana tsy idiran'Andriamanitra fitain'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Mety mitenanao hoe zange fa zao za manao salamy zao Andriamanitra ry havana tena mijerina tsy hiporiam-piainantsika madinika amin'ny fiainantsika de tena jerevany. Aoka tsy isanao mba hiala amin'ny atao hoe fahamarinana tena hoe za efa marina, za efa zao fa zany koa ry havana nisan'ny zavatra anankiray namatotra anahy tamin'izany. Raha nisy ny zavatra efa manompo an'Andriamanitra zany de efa tao anatin'ilay hoe sahan'ny tompo de ohatrany ny hevitra tena hoe efa masina be, efa marina be de efa varindrina fotsiny teny. Kananjony ry havana rehefa misy ny olana de nahatsapa misy hoe ay fahotana zany le fanamarinako tena hoe za efa masina, za efa marina. Ohatrany hoe nandeha zany mifangatsiahana, ohatrany lasa nangatsitsika de hoe za nge efa manana Jesosy fa na tsy mivavaka za tsy problème, na tsy mivavaka za tsy maninona. Fa tsapako ry havana fa namonjy ahy Jesosy, tena tsapako fa tena tia ahy Jesosy. Ankehitriny ry havana tena faly amin'ny lazanao fa tena tolotro ho an Jesosy feno ny fiainako ary mandrapatapitro ny fofonaiko anazy ary manentanao ihany koa Jesosy rehefa mitahantsika isanao tsy hoe fitahinana-panahy eo fa afaka mitany fitahinana-nofo-tsika isanao ihany koa izy. Inona moa lazako anao fitahinana-nofo teo amin'ny fiainako ry havana tamin'izany 2001 izany za sy mivadiko niasa taman'olona zay. Rehefa niasa taman'olona zay de tamin'ny fotoana nanomboana ny fiainanay nivadiko nikarama-farany hoe 300 isan'andro, za nikarama-500 isan'andro tamin'izany. Any mba tena ohatrany hoe mba zatra nampaherana tao amin'ny tokantranoko ry havana de zao hoe tafahala tamin'ny ratsy ahako mivadiko mampahery ahy na de kely aza data ozy ny nikaramantsika isanao mahavelona antsika isanao efa misy fitahin'Andriamanitra fa andao sika nompo an'Andriamanitra fa mahavelona antsika isanao reto. De fa ahoana wa matsy azy tamin'izany satria moa zany tamin'izany izy efa ela ny lohana atao anatin'le hoe fanompoan'Andriamanitra fa ny tena mbola voanitarisana. De nahatsapa misy hoe izy no mitarika marina ry havana ohatrany hoe mba mahamenatra zany hoe hoe lehilahy tarisim-bavy zany fa na raha ny amin'ny fanompona ry havana tena tiako milaza aminao fa raha tena mivavaka mivadinao na vehivavy azy izy arao raha fantatrao fa mahavojo ny fanahinao. Fa so ianao de manana ny hevitra hoe za lehilahy nefa ny any amin'ny lalandiso ny alehanao. Sa rehefa natao anatin'izany mihitsy satria ina moa teneko hoe lalandiso jenenako tamin'izany andro zany. Zako ry havana de 20 taona efa vita communion, efa nandray fanasan'ny tompo, efa nefa ny fiainako tamin'izany tsy mitotalitali fiainana mihitsy fa zay ataoko de mety daholo fa tonga maina de lasa ndray ahy mikofesy, lasa ndray ahy manao zatra tokony tsy ataoko. Nefa ry havana ankehitriny nahatsapako
rehefa tamina fiangonana anankiray ary havana dia tsapako fa ay za ty raha mihinana tsy amperitretana amin'ny fanasan'ny tompo a dia eloko ao aka iny zavatra fifananako an'ny fanasan'ny tompo iny. Teo ry havana natsapako fa tena sary-piaro amiko sy sary-piaro aminao Jesosy, ka noho izany a mangataka aminao ihany koa andaotsika hiala amin'ny ratsy, andaotsika hiala amin'ny fahotana, fa zany ny tena fomba hitain'Andriamanitra asy ianao, zany ny tena hoe fomba fibebahatsesanao, fialatsesanao amin'ny ratsy a, tena fomba hitiavan'Andriamanitra atsika sy ianao. Aoka tsy isanao tsy hamita tena mihitsy mandrakariva hoe mety misy zavatra mahazo na misy zavatra mety hoe mety tsapanao fa marary eo amin'ny fiainanao. Andao tsy nao hibebaka foana aloha ny atao voalohany, andao hibebaka fa mety fibebahatsesanao no tena fanasitranao amin'izay mety hoe zavatra problème amin'ny fiainantsika isanao. Teo ry havana tamin'ny fotoana lavalava fa miala tsiny fa ohatran'izay somary misy fandinganana kely ihany, raha nikarama faran'izay ambany zay vady a dia niteny taminahy le vadiko, tsika isanao tokony mba mahana tany e, fa na eto aza mivory atao am-pelatany-tsesanao a, Andriamanitra mahay mitady-tsesanao amin'iretsy zavatra kely reto. Nisy olona ataon'Andriamanitra fitaovana ry havana tamin'ny faritra anankiray tany amin'ny faritra Tositany, manana tany aho izy fa nareo reo ve mba tia hana tany, dia fa ahoana ma mahatsy an'ilay olona, dia tena fagaganana nataon'Andriamanitra mihitsy ilay izy. Manana tany aho izy fa hoeto amin'izay fahefanareo fa tsy maninona, fa io tany io izy a ho simba sy ho very fotsiny eo, fa rehefa misy mipetraka eo a dia mba azo antoka fa mba nanana za mahazo vola aminareo, ny tany koa amin'izay mba lasa anareo. Veo ahy e, teo moa le vadiko dia niteny taminazy, hitanao dada zany ny fitain'Andriamanitra fa famitenana foana mila mahatoko tsika, mila mahatoko tsara. Dia ianao amatsy azy nanaraka ihany zany dia sady malaka ny tompo ihany mba mianatra ny fanarahan-dian'i Jesosy ihany koa tamin'izany. Teo tany ray ara tamin'izany no vidiana, ampanitry tena ame lehibe no lazana an'izany. Teny dia ozy le olona taty aoriana, ampivo ray ara indray fa vita ny volanareo, ampivo ray ara indray. Teo dia efa telo ara dia gaga Jesosy eo, tena mahagaga marina ianao fa mihainy zavatra rehetra tokoa fa tena marina voalaza ny teninao a. Tanam-pota zany laza zany a, tena tamin'izany moa tena hoe tena tsy haiko milaza anazy hoe mibitaka ny amin'i Jesosy mihitsy, tena mifaly, tena mifaly. Dia teo da azo le tany zany tamin'izany, dia teny tamin'ilay vadiko indray tany eny a, azo ny tany a, ay ndatsika briko fa tsy aisanao a amin'io tany io, nga io tsy iny fa tsy trano io raha tsy misy zavatra mitsangana eo amboniny, fa ahoana nataontsika, trano hazo sa trano inona ao nataontsika eo amboniny. Da mahatoky an'i Jesosy sika fa Jesosy manao fagagana foana amin'ny fiainantsika isanao. Dia ino indray zany ataontsika isanao a, andao antsika hivavaka e, raikitra indray mivavaka, natao mivavaka. Niteny indray ry havana ilay mpanofon'ilay tompo-tany iny, niteny sanambana, niteny laza fa misy tany ray ara izy eo amin'ny tany eo ambany io, tany briko fa manaova nareo briko eo. Jesosy eo, tena mahagaga ianao e, tena tsy takatra ny saina amin'ny fiasan'Andriamanitra. Dia teo a rehefa nahita ilay tany anaovana briko izay, mino ilay tompo-tany fotsiny natao teo ny briko. Atao aorian'izay indray izy rehefa avy eo natao ny briko, nadiny amin'ny briko. Tena lazako zava-mahagaga tsy takatra ny saina ianao hoe tanimbary ve isy vantolampy eo ambanin'ny tanimbary. Io tanimbary io ry havana tena hoe tanimbary dia natao ny briko, azo ny briko. Rehefa azo ny briko, iny nisy vato mipitra atao anatin'ilay tanimbary, nalàna ny vato ambanin'ilay tanimbary, na vita mivoditran'ilay trano. Tena hoe dia ana Jesosy fa asa mahagaga ny nataony. Teo ry havana tena nahatsapa fa tena tiany Jesosy ahako ary tsy ny fanahiko ihany no tiany ovonjena fa na dia tsy ny fanahiko ihany no tiany hoe hotahina fa na nofo na ny fiainana mianakavy kely aza. Teo ry havana dia tena zavatra mahagaga satria rehefa nitony ihany nandeha ny andro nandeha ny fotoana manangataka tamin'ny tompo Jesosy eo, manompo anao zay a, manao ny sitraponao eo, inona Jesosy mba mangataka zay zazana eo anatrihanao zay a eo amin'ny fiainanay. Tena mpanadretena ry havana zaka aminao fa hananitra an'izao tsy mba fiara kely aza na kely dia amezana voninahitra ho an'i Jesosy hoe nomeny anay zany.
eo ry havana an'ity isairana saina mamaneritreritra ao hoe mety manaraka an'izao fandarana zao ianao hoe mba mety ho ten'Andriamanitra tokoa avy e ahoana fomba mba tain'Andriamanitra fa akoa ry havana no fatatrao fa rehefa manompo an'Andriamanitra dia misy ten'Andriamanitra anankiray miteny hoe tiako zay ty a rehefa ten'Andriamanitra ianao a dia Andriamanitra ihany koa ty ianao fa misy ten'Andriamanitra koa ry havana miteny hoe tiako zay ty a fa zay fahatrapana mavo any mafabaraka ianao raha miteny hoe za tsy hivavaka za tsy hanompo an'Andriamanitra ao koa fatatrao vitanao eto nge ry havana ho vita ihany eto e eto ho vita ihany samy ively eto daholo ny olombelona rehetra fandray androany fatara fa tsy maintsy ho faty a tsy maintsy ho faty ianao tsy zava-matahotra koa zany nefa misy mampatahotra ihany raha mahana an' Jesosy ianao a tsy mampatahotra no mamineo mifaty zany fa raha tsy mahana an' Jesosy ianao dia fataro tsara ry havana fa rehefa tsy mivavaka ianao fatyatoka ho anao ihany zany fahasombana ho anao ihany noho izany ry havana dia mitarika ianao sady ankehitriny hoe raha mbola tsy mahana an' Jesosy ianao hoe raisy Jesosy a ho tompo sy mpamonjy ny tenanao manokana fa mahasambatra sy mampety anao zany ary na ohatra koa azy nao mivavaka amin'Andriamanitra hoe mety hoe tsy mahana ny zavatra mety hoe fitahin'Andriamanitra amin'ny ala-nofinao a azakivy ianao fa ny ara-panahinao fatara fa eto anao mety tsy mahana fa ao an-danitra ao a misy zava-dehibe fa no mahana Andriamanitra ao anao tsika isanao samy manan-tenany amin'izany nefa ny aloha fa fataro tsara fa ty asy ianao Jesosy tena amin'ny fitiavana rehetra mihitsy ny tiavana antsika isanao satria fatarinao nga hoe mbola mahana sansy ianao zao ankehitriny andao atoloro an' Jesosy ny fonao hoe ny fiainanao rehetra raha misy zavatra mamaritra anao dia misy miten'Andriamanitra milaza sy miteny farany zanako no anafaka anao dia ho afaka tokoa ianao Jesosy tena vonina ny anafaka anao amin'ny zava-mamaritra anao Jesosy tena hoe tena te hanovanao feno fa manana finiavana manana fitiavana fa raha zany no anatin'ny fonao hoe elako ito za koa ry havana tena mba hitena zavatra anankiray amin'ny zavatra atao tsika zava-mamaritra taloha tamin'izany raha nitarisin'ny olona atao tsika hiala amin'ny ratsy hiala amin'ny fahotana hoe hiala amin'ny sigara hiala amin'ny toaka tamin'izany dia mafomba filaza tamin'izany tsy afaka amin'izy afa le izy nge tena vao miala dia marary aloha zao salamizao oka ry havana ho fantatrao tsara fa ny tananao ny tananao a no mitondra ny ambavanao fa tsy le sigara misy ny makany ambavanao na le toka misy ny makany ambavanao fa ianao mihitsy ny te hifikitra mbola tsy hiala aminazy fa metezy rehefa manana Jesosy ianao a tonga rikoriko ao ambavanao daholo ny zavatra zay zavatra faharatsiny ohatra mitady zavatra ho tsara foana hoe inona indray zavatra fahatsarana andeha ho ataoko hoe inona indray zavatra mety andeha ataoko mba kasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra ny zavatra ataoko ankehitriny ry havana dia amaranako any teniko ary hitomako anao andeha isika hanompo an' Jesosy feno mety gagambe ianao hoe ianao zany tsy manota tsony tena efa olona tanteraka za milaza aminao fa tena miezaka no amin'izany a azo nataotsika fahotana zany a taloha zany zavatra nafinaritra fa ankehitriny zany ry havana tonga zavatra lasa tonga rikoriko eo amin'ny fiainako alazako aminao fa za miteny aminao zao a tsy mba hoe fombafomba nylazako anao an'izany hoe mety hoe mba mijoro vavolombelona zao dia mety mba henao amin'ny toerana maro zay misy anao fa tena ao anaty tena hoe tena fiainako rehetra fahasambarana ao nataontsika hoe mahana Jesosy zany zay ry havana fa dia voninahitra moa dia ho atolotra ho an' Jesosy feno